Zaka Pizzeri arrive. Ari mi senti terrain synthétique Isaï Nazni homologation CAF Sin FIFA IT Zai Manulo Nasiketu Andouane. Vedran Fatelo Beful Nifambeza na Seata Ni Laf Nifanata Daten Am Laf Nifu Daftas Faptoban Fapiufanan Faindinirida Nifapurubuna Si Manandata Av Ni Afanata Datena Sinyatleta Tika Eto Madagascar Betsaka ny tanjona apetratsika anisan'ny zany nareo eto ambodatsimo dia anisan'ny tena manana vitana mihitsy ozy izy ny fitenenana satria sady fitokanana androany no eto ny mpilalao amin'ny barea ianareo eto ambodatsimo mahita ny barea voalohany zany manao entrainement amin'ny kianja manara-penitra zay otrikanantsika toy izao mila miara-miombonezaka isika rehetra amin'ny fampandrosoana amin'ny akapobeany ary zava-dambelantsika dia hoe fampandrosoana mipaika atia hifotrony maromaro ny fangatahanao teo andriamatoa ben'ny tanàna mifadiovana zava-dehibe ary matetika ihany koa nareo dia milaza hoe fa hoana no tanàna dehibe ihany no mahazo an'ireny ben aordure ka nangataka ianao ka dia homena n'ilay camion ben miaraka mibaka aordura anakidimy ho an-tanàna ambodatsimo tompo lasa ovoavy ary anaovana an'ireny salle de classe manara-penitra ireny ny kommune maromaro ny fokontany zay mifandritra amin'izany ary iza miaraka aminao oamboaritsika ihany koa zany ndalana zay ny teneniko hoe nangataka ianao monsieur de maire dia homena n'izany fampandrosoana zany zay ny teneniko hoe hoe tsy maintsy mandroso i Madagasikara ary tsy hoadiny ny distrikta ary anisan'izany ambodatsimo.